Enina fitona ratamafy. Io novokatry ny lozam-pifamoivoizana nitranga tany amin'ny laharam-pirenena 20 omaly 20 septambra. Tokantrano folo nindray ho tontonon'ny afo tao amin'ny fokontany Ambalabe amparavaravola ny alarobia lasa teo. Havaozany ny tsenan'Anjo mafy anaratsoa ho tazomina kosa nefa ny endriny amin'ny mavakaka azy. Santionam-baovao atolotry ny hosorandiamanana amin'izao atoandro izao.